Mai eri ni fit polisan zatu ni reu va funde atom ni funde beni tuliara nu mana na ula nam ni fa salaman ni nif siniat vav ni finala sa kafti zar zar nu anisa ni mani ba ni fa salaman izreu are kin fa nazavan siniaret ni fiana ni fa nu ma azuret va funde. Si de zireva nu la matet cum am pliaret nif pura ne atret na voi ciaret na des canefa. Anisa ni mampitombo ny tahan'ny fahafatesan'ny voafonja ny aretina tsy fampinara sakafo karaha ohatra mbola iampy aretina iny zay de mety hoe hampitombo an'izay tahan'ny voafonja maty eto. Nisy ny fitsaboana maimaim-poana nify sy ady vava ho an'ireo voafonja eto tolo iara ny herinandro lasa teo. Fiaraha-miasa avy amin'ny komity mpanohana ireo voafonja, ny mpandraharan'ny fonja sy ny fikambanana tsy miangina no nahafahana nanao izany. Satria izahay mpitsabo nify atao anatin'ny ordre ny odontostomatologista dia ny ainga ihany koa amin'ny etaeta fiaraha-miasa avy ato ny fonja zany a, etaeta avy ato ny fonja hoe be dia be ny voafonja marary nify a, dia ny ainga avy amin'izay ny fiaraha-miasa zany dia nahatonga anay nanao an'izao hetsika izao. Tsy voafetra ny isany ho tsaboina fa miankina ny besoin zany miankina amin'ny marary nify tonga eo zany dia hoasory esahana hoasorina daholo zany. Mbola mahitoa ny hetsika ho fanajanany izo ny voafonja eto tolo iara hoy ireo mpandraharan'ny fonjy. Mbola mitazona ny larana voalohany amin'ny tsy fandriam-pahalemana trano ny distrikan'ny Ankazoabo sy Benenitra raha ny nambaran'ny commandan'ny CRGN itotolo iara. Isan'ireo nampiorikoditra ny rehetra ao Ankazoabo ihany koa ny fisian'ny alan'ny Besomaty izay fitobian'ireo jolay ary sy vaovaky hatramin'izao. Efa misy ny fandiniana fepetra manokana iarahan'ny zandarimaria sy ny Madagascar National Park mikasika ity alan'ny Besomaty ity izay tafiditra anatin'ny faritra arovana Zombitse. Etsy an-dany dia nisy ihany koa ny fametrahana zandary anara-maso tsy ankiato ny faritra fidiran'ireo jolay any amin'ny distrika ny Ankazoabo. Zao hitantsika zao dia misy koa ny ezaka izay iarahana amin'izareo ao amin'ny environnement ny ao amin'ny Madagascar National Park no ny fisian'ny alan'ny Zombitse alan'ny Besomaty izay iarahantsika malala fa ampiasan'ireo jolay ataony fieriana na ataony anaovana intimidation zany ho an'ireo tomponomby izay manara-dia makany ka dia mbola ezaka zany eo amin'ny lafiny ny fampandriam-pahalemana ny fanomezan-tanana amin'ny ratsa mandraikitra ny environnement sy ireo ONG mpiara-miasa aminy amin'ny fijerena manokana nyity distrika ny Ankazoabo ity. Anisan'ny laharam-pahamena ihany koa ny famerenana ny fandriam-pahalemana ao Ankazoabo. Ny Ankazoabo angamba ny mahamaky taloha satria mafanafana ny alatonga any amadika any Ankazoabo sy Solona Rouge tsy maintsy avadika zone blanche ao anatin'ny fotoana malaky indrindra. Ohatr'izay koa ny fandriam-pahalemana eto an-tampon-tanàna ny Tuliara ho amafisina sy ho atevenina ny vitan'ny rahalahy zoky teo alohany fiaraha-miasa amin'ny force rahavavy. Notanterahana ny herinandro lasa teo ny fifamindram-pahefana teo amin'ny kolonely Bama Marima kamandiny fiarim-piadidian'ny zandarimaria atsimo andrefana sy ny lieutenant kolonel Razafialson Sir ny solo toerana azy. Jiolahy miisa roa no trateky ny mpitandro ny filaminana ny herinandro lasa teo. Isan'ireo jiolahy ao anatin'ny tambazotra iray izay nampiorooro ny tanànan'ny Toliara tato anatin'ny roa volana ireto voasambotra ireto. Dimy hatreto no efa voasambotra ary maty voatifitra kosa ny roa. Mbola karohina ny naman'izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Ilaina hoy ny mpitandro ny filaminana ny fampitam-baovao avy amin'ny rehetra anamorana ny fidirana an-tsehatra izy ireo. Etsy an-dany dia misy ny paikady vaovao ampiasaina ho fitandrovana ny fandriam-pahalemana eto Toliara indrindra amin'izao fety izao. Sabatsika angamba tao ao nisy an'ireny fanafily izay Toliara nisy tsy namina an-tanànantsika isaky ny an-taniana zany olona voatafika dia hoe valo zareo dia manao fitenin'olona samihafa raha parmen'izy valo ilay tena nalaza hoe groupe de huit a ny fito zany zay efa tratra daholy zany hoe ny dimy zany ny tratra ny roa maty a ny anankiray zany sisa ny mbola hotadiavina zany akory tsy midika hoe dia tsisy namany tsony ireo mbola andeha foana moa zany ny famotorana ary zay zavatra zay mbola anainganantsika fa miainga amin'ny loranom-bavao
avem un recuan, miti afanam, samtun naman, dia anden patrui, isek nielekele tram mitin. Zanui patrui pimo, zanui tena maumbe misre, mba fisurunan luze, miti tranga dia, atoi natin atoi arma, dihem categoriz re, nipa zavata dangerous beni, reni arma re, zatia, maita tsikia, miti misabra lava beota nietem zrewa, mismarantra beaka, tena miata mitsan zavadera, natin programa naia, natin teu sekilizacion, zica fentanilul, mi-am zis, să văd să ia, fi să pană în ciclul pus rin. Ni ravina nandritry ny fionana tamin'ny ben'ny tanàna, ny olana tany ny Andranobe, ny tany 100 hektara amin'ny 50 hektara izay nokasaina ampanofaina ny orinasa mpamokatra lamba. Eto Antsirabe ihany no fantatra fa ampiasaina. Ny 50 hektara kosa hosoratana amin'ireo fokon'olona izay efa nananjary ny tany. Mbola misy anefa fepetra napetraka ireo fokon'olona. Ny tena fantarina hoe inona marina ny tena zavatra atao satria ny tena marina ny mitatsaha matetika efa betsaka no fitapitaka imbetsaka hoe zao ny zavatra apetraka voalohany io nefany a rehefa avy eo rehefa tsisy izay fifanarahana na kaidesarza na botona andraikitra apetraka izay a dia lasa mivadika dia lasa any amin'ilay tatsaha foana ny hitotoanan'ny fahavoazana na any amin'ireo fikambanana madinika ireo foana no hiara-pahavoazana ao anatiny ka izay indrindra zany tsy maintsy a hifampiresahana izay ny anaovana an'le fananganana an'le komite adoko izany a izay efa resahana tamin'andriamatobe ny tanàna maro moa ary isaorana azy a ny fampanantenana fa tsy maintsy ho atsangana izay komite adoko izay a handinika manokana mahakasika ny zosy ny andraikitra ho an'tsirairay ao anatiny. Atreto manaiky ny fifanarahana ny fokon'olona miandry ny fanatanterahana ny fampanantenana kosa izy ireo amin'izao fotoana izao. Enina feno vahoaka toy izy inona moa feno vahoaka izay efa nanamaita milalo ny tany tao efa mampolo taona ny maro dia ny hoe efa heverina ho tany razanay io satria lovanay tamin'ny razanay a ary nareo taranaka ireo ara dia mbola ao zany no antenanay a. Nidiny fotony teny antoerana ny ben'ny tanàna ny herinandro teo ny tafa mivantana tamin'ireo fokon'olona. Folo isanjato ny olona ina mitondra ny tsimokaretina VIH SIDA eto amin'ny faritra Vakinankaratra treto no efa manaraka fitsaboana voamarina nandritra ny fitiliana. Fa 23 ireo olona mitondra ny tsimokaretina VIH SIDA eto Antsirabe ka ny iray amin'izy ireo zaza 5 taona. Tsy tokony izy ny fanahiana amin'ny fiparitahan'ny aretina no ny efa fandraisana tanana ny fiarovana ireo olona ireo hoy ny mpitsabo. Fahatsany fantatsika dia zao Vakinankaratra otamana situation Carrefour ka atsinana raha andrefa ilay izy nodidinin'ny région menabe izay hita fa ambony ny tany natolatsika izy ty misy aman-tsaka ny atsimo izy a misy ny be sitoria izay aman-tsaka any avaratra moa izy a dalaamidy a izay aman-tsaka ka raha reo olona ampiasako kely ambokoreo dia ny olona asidiny teny sefertoe eto fa raha misy ty olo nefany a tsy terena eto izy tsara fa misy makale hafa izany hoe raha eo daholo izy rehetra dia dimapolo zany olona tokony izy ny fisalasalana ho an'ireo tanorany amin'ny fanaovana ny fitiliana iaraentana amin'ny fandresen-dahatra ireo olom-panjakana eto amin'ny faritra. Tokony hitandrina atsika indrindra ny tanora satria misy a araka ny mahatanora izay dia manaonao mitsapatsapa efa misy ilay SIDA dia mora tao indrindra zany a dia tsy miaraka amin'ny olona atahorana tsy miaraka amin'ny olona mihitsy ka tsy ny olona ho alainao vady. Anisan'ny nanamarika ny fankalazana ny andro maneran-tany ny VIH SIDA ny teto Vakinankaratra izay notanterana teto Antsirabe nisy ny fitiliana maimaim-poana ny tsimokaretina VIH SIDA. Saika sahirana avokoa ny ankamaroany ireo mpianatra ety amin'ny EPP Ivohitra miara-miasa amin'ny fikambanana maro ny sekoly amin'ny fanampian'ireo ankizy ankoatra ny lafi ny fanabeazana nisy ny fanomezana sakafo ireo ankizy madinika teto amin'ny sekoly. Mba hanatsarana ny tokonamanana sekoly izay isany ao anatin'ny programa fanabeazana eto amin'ny fanabeazam-pirenena dia ao anatin'izany ny fanampinoana tapitra sady ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny noely ho an'ny ankizy ity antsika ity. Ao ihany koa ny fanampiana ny ara-panabeazana, ao ihany koa ny fanampiana ny ara-pahasalamana,
ary ao a ny ara-tsosialy. Ny ara-tsosialy moa dia zao ataona izao zany a fangaro zao amina fanabiazana sy ny ara-tsosialy akaiky ny fety a betsaka resa sasahirana dia mba hizarana sakafo a hizarana ihany koa kilalao mba mahafaly anazy a amin'izao akatoky ny fety zao. Matetika ny bebe aty ambanivohitra aty tsy dia misy mijery fa rehefa misy le fanomezana sakafo na kilalao hoe ao a atsirabe atapitananao foana. Ankizy telonjato no nahazo fanampiana avy amin'ny fikambanana ho maintsy ny tontolo tamin'ny alalan'ny fanomezana azy ireo sakafo 50% tao amin'ny EPP Ivohitra ary 50% tao amin'ny EPP Ambohimenina. Isy ihany koa ny fiofanana omena ireo mpampianatra eny anivon'ny sekoly ambaratonga fototra raha ny fanazavana hatrany. Tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ny zava-misy eto amintsika ankehitriny nanambaran'ireo ray aman-dreny avy amin'ny fiangonana katolika eto Toamasina ny herinandro lasa teo. Anisan'ny endrika hiseho an'izany ny firongatra ny tsy fandriam-pahalemana sy fanolanana zaza tsy ampy taona fa indrindra ny fitsaram-bahoaka izay nahazo vana tato ato manerana ny nosy ary nahitana izany ihany koa ny teto Toamasina. Ho fitadiavana vaaolana aingana amin'ireo tranga voalaza ireo dia nantsoina na nitanteraka fivoriana lehibe teto amin'ny Ekara Toamasina. Ireo tompoandraikitra mitana ny andraikitra ambony rehetra avy amin'ny fiangonana katolika eto Toamasina izay mivondrona ao amin'ny ACU na fikambanan'ireo mpino katolika mahaleo teny. Tamin'ny natao androany dia mahakasiky ny insécurité, violence et non droit. La tonga an'io izany hoe antsika marobe katolika, chrétien katolika, tokony hoe mba fanasi ny tany na hoana ny communautétsika le milieu iaignantsika zay no tena feno violence, injustice sy ny rehetrarehetra. Marobe insécurité, mara tsy mety nefa antsika hoe chrétien, zany hoe tokony mitondra fiadana ny tompo zay tokony iaignantsika andavanandro, miaignantsika fivavahana, miaigny hoe fiadana ho anareo, raha eritreretsika hoe zanak'Andriamanitra tokoa le magnodidigna antsika, le olombelogna ohatra antsika, mety tsy anao herisetra aminy antsika. De iaigny zay mahakretiantsika zay, zay no natonga zay hoe andao mba hikondoa hialagna amin'ity herisetra ty. Ny sabosy ariva lasa teo no nanatanterana io atrikasa io. Ho tolorana moto tsirairay ireo mpikambana ao amin'ny filankevitra munisipaly ny kômina ambanivohitra ny Toamasina. Mpanolo-tsaina 5 amin'ireo 700 no efa nahazo ny anjarany faran'ny herinandro teo. Fanambazana ireo mpanolo-tsaina kômunaly no nifandanian'izy ireo ny tetibolan'ny kômina 700 sy tsy anesorana ny ben'ny tanàna no antony fanomezana io raha ny loranom-baovaovao iray teo anivon'ny filankevitra kômunaly. Mitentina hatrany amin'ny 7 sy 3 tapitrisa ariary ny tetibidy ny moto iray. Tsy nety nitondra fanazavana ary mandositra mpanao gazety kosa amin'izao ny filohan'ny filankevitra munisipaly rehefa nanontaniana mikasika ireo raha io. Tsy ireo mpanolo-tsain'ny tanànany Toamasina ihany no nizarana ireo moto ireo fa nisany koa ireo olona mpiara-miasa akaiky amin'ny ben'ny tanàna misa 9 nahazo izany raha ny fanazavana hatrany. Vola mitentina 50 tapitrisa ariary mahery no natoka ny kômina nividianana ireo moto ireo. Etsy an-danina izay nefa dia mitaraina ireo mpiasa ny kômina ambanivohitra ny Toamasina fa efa 6 izy ireo no tsy mbola nandraika rama. Ireo faran'izay mpiasa vao noraisiny ben'ny tanàna farany teo noho ny fitokonana nataon'ireo mpiasa teo aloha. Efa mahatratra 6 kosa ny karaman'ireo mpiasa ny kômina izay nitokona teo aloha no tsy mbola voaloha hatramin'izao. Tsy ho hisy ihany koa ny tombontsoa ho azon'ireo mpiasa isaky ny farany taona amin'n'ity taona ity raha nambarany tompoandraikitra misanany fitanàna ara-bola ao amin'ny kômina araka ny fandadina natao teny an-toerana androany. Voaterina lefa ny alasasatra mialohan'ny fotoana ireo mpianatra ao amin'ny anexa oniversite ny Ambohitsilaozana Ambatorazaka. Efa nikato sy tsy mandeha intsony mantsy ny fampianarana ao amin'n'ity oniversite ity nalain'ny ministeran'ny fambolena ny tany sy ny trano izay nianaran'ireo mpianatra hatramin'izay ka tsy afaka manoa ny fianarana intsony izy ireo raha ny fanazavana. Nisany koa ny fanoerana sy fitokoana nataon'ireo mpianatra ny volana novambra lasa teo sy tamin'n'ity volana desambra ity saingy tsy mbola nivahany olana. Hafindra vonjy maika eny amin'ny tranompokon'olona eto Ambatorazaka aloha ireo mpianatra mandra-pahitana ny toerana ametrahana azy ireo hoy ny lehiben'ny faritra aloatra mangoro. Zava tety ny taliany ny oniversite tany Ambohitsilaozana miaraka amin'ny fitehin'ny mpianatra nitady izay va mahalany olana satria
ni mpianatra amin'ny kafipady deuxième promotion dia efa tokony hiditra nefa ilay trano mbola tajony ny mpianatry ny université ka dia ny arana tady teto ny marimaritraraisany hoe inona ny tokony atao anatin'ilay izy a dia misaotran'andriamanitra moa fa dia samy miezaka ny andany sankilany na ny mpianatra na ny mpampianatra indrindra zay tato amin'ny faty zay nanelanelona moa fa dia hita zany ny marimaritraraisana ka dia ny faritra no nandray andraikitra agnadio an'ilay trano a andoko an'ilay trano a tampon'olona zay ao station mba hianaran'ny mpianatry ny université fa ny tranon'ny ministeran'ny agriculture zay ho atao an'ny mpianatry kafipa zany a dia efa navotsitra izy ireo zany le izy a naverin'ireo mpianatra sy ny tompona andraikitra ny oniversité ao Ambatorazaka tamin'ny solotena ny ministeran'ny fambolena ny fanalahidin'ny trano ny herinandro lasa teo tsy mora natongavana tamin'izao fanarahana zao fa dia misaotra antsika rehetrarehetra nitady ny marimaritra iraisana antenaina fa samy andray ny andraikitra tandify azy tsy rairay avy a itsika rehetra izao a arak'izay a ny fanarahana tamin'ny taratasy a zay vao ny sonoavintsika teo resy lahatra tanteraka izay mpianatra manaraka ny fepetra zay nangatany fanarahantsika dia ny fanolorana ny lakilea anomboany asa ary amin'ny tokon'olona sy labozona dia ireto a ilay a lakile miandry kosa izahay apartiran'io taratasy io miandry izahay a ny favitanitrany tokon'olona arak'izay fepetra nangatanay fa aorinan'io kosa zahay mialatsiny teneniko eto masonareo raha ohatra ka hoe tsy tanteraka izahay satria te hianatra izahay a no mahatonga anay amanaiky an'izao fa raha tsy te hianatra izahay a ny barenay io tsy namenay ny lakile fa te hianatra izahay dia oka re tompo mba ampitao amin'ny any ambaratonga ambony any hoe vitao haingana le labozona sy trano tokon'olona fa te hianatra ireo tanora reo mbola miandry ny fanamboarana noho izany vao afaka miverina mianatra ireo mpianatra mitaraina amin'ny fahasarotany fitadiavana vatsim-pianarana any ivelany ny ankamaroan'ireo mpianatra mianatra amin'ny oniversité any Toamasina maro anefa ny vatsim-pianarana misy any ivelany saingy noho ny tsy fampiany ny fikaroana sy toro lalana ho an'ireo mpianatra dia maro no tsy afaka misitraka izany nisy arak'izany ny hetsika fampifantarana ireo dingana samihafa tokony arahan'ireo mpianatra amin'ny fangatarana fitadiavana vatsim-pianarana any ivelany izay no tanterana teto Toamasina misy fanadiadiana zany nataonay teto Madagasikara dia maro zany amin'ny tanora namantsika tanoratsika zany sahirana mieritreritra hoe inona ny ataoko mety hoe fianarana mety asa anorina orinasa anorina tokantrano dia miainga avy amin'ireny fanadiadiana ireny zany nahitanay hoe tsara angamba ny mpianatra ny tanora mantsy azafady mentsika fototra hoe inona ny fototra na lasitra fandraisana fanapahan-kevitra zay zany ny voalohany dia rehefa mipetraka zany io lasitra io dia manampy ny tanora amin'ny zavatrehetra zay tiany atao dia ny faharoa moa tapany programma dia anazava amin'izy ireo fa be dehibe ny vatsim-pianarana misy raha tehanatra ny ivelany fa tsy fantatry ny tanora aiza misy azy dia anoro azy ireo hoe aiza ny ahitana vatsim-pianarana ahoana ny fomba azahoana azy inonavy ny dingana tsy maintsy arahana ny fomba nampiasainay zany a dia fanadidiana miainga avy amin'ny tarem-boky na le antsontsika hoe facebook misy kambana eo amin'ny telo arivo ao misy mpandray anjara zany dia io facebook io misokatra ho amin'ny rehetrarehetra dia nisy fantahina ihany zany napetraka hoe inona ny zavatra mahaliana ny tanora dia ny tanora koa be dehibe manoratra amiko hoe zay mba mio taridalana fa tsy hainay mihitsy inona ny ohatra hoe akatry amin'ny oniversité izy fa voanazo baka zay moa ny tena betsaka tsy fantatra hoe inona ny filera atao lalam-piofanina rano misy indray zany efa vita ny fianarana tsy hainy hoe inona ny asa ataony sahirana be zany aiza ny asa anorina orinasa ve nefa ny asa tsisy manome dia zay zany nahatonga anay hoe angamba ny tena tsara indrindra ampianarina tarian-dalina aloha zareo ahoana ny fandraisana fanapahan-kevitra zay ny nahatonga n'ity programma ity fikambanan'ireo mpianatra avy amin'ny fikambanana tsy miankina no nanatanteraka ity fampifanana ity ny alarobe lasa teo teto amin'ny foyer sosiala Canada anisan'ireo kômina marefo amin'ny resaka sy fandriam-pahalemana ny kômina ny antsena volo distrikany mananjary
manzaka ny alapotra toy ny vakitra no amin'ny alina atiantoerana araka ny fitarainan'ireo oponina. Tsy olona lavitra ny komina ina nefa no manao tsy asa raha sy ity fa matetika olona veto antoerana ihany. Volana andrasin'ireo oponina taty antoerana araka izany ny nananganina ny dina pokon'olona anenjena ireo mpangalatra. Zava-dehibe hita zany aloha hatramin'ny ametrahana ny dina tato agnatin'ny komina antsena volo a dia nisy fiainany zany ny asan'olon-drasa na asan-dahalo na asa alabotry io na ataontsika hoe fandravana tragno a dia nisy fiainany satria teo aloha zany a dia fananjaka tato ny asan-dahalo zao dia efa niseho tato ny alatrombo efa niseho tato ny alatra kisoa zany efa niseho tato fa rehefa nisangana zany ty resaka dina ty a dia niaigna zany a izay a fisian'ny asan-dahalo zay. Fiaraha-miasa mpitandro filaminana aloha atreto dia tena mandeha ara-dalàna satria izahay a dia efa nampafantatra an'io dina io a nitety fokontany ary izany fitezana fokontany zany a dia niarahana tamin'ny fiadidinan'ny kômina niarahana tamin'ny gendary ary ny komitin'ny dina dia atreto zany a dia ara-dalàna ny fiaraha-miasa mandeha sara ny fiaraha-miasa. No tanterana ny herinandro ho lasa iny da tamin'ny kômina ny antsena volo ny esika fampafantarina ity dina pokon'olona ity tamin'ny fomba ofisialy esika izay natrehy solombavomboaka ho fidy tato amin'ny distrika ny Mananjary sy ny teonivony OMC distrika ny Mananjary. Iroso tamin'ny fandinena ny fanavoazana ny boropitantana ny fikambanam-behivavy aty an-toerany ireo mpikambana taty Mananjary ny herinandro ho lasa teo. Efa nisan'ny fifidianana teo aloha saingy tsy maintsy averina izany noho tsy fampindre mpifidy raha ny efa nazavana niteraka sy fidoviankevitra sy edisadisa teo amin'ireo mpikambana masy izany. Raha nandeha zany ny akony a dia 5 amby 30 vehivavy no mifidy mambra de bureau vaovao fa ny vehivavy tato anatin'ny kômina tsy nisy ny fidy an'izany mambra de bureau zany ka aminay zany a dia tsy mety aminay satria mahatsapa izahay fa ohatrany hoe tsy mba vehivavy zany a ifidy an'izany mambra de bureau vaovao zany fa olona 5 amby 30 fotsiny tsy 5 amby 30 fotsiny no olona ilahatra egny amin'ny Valimars fa olona mandeha aman-jatony ka aminay dia mila fifidianana mangarahary izahay fifidianana miafina ary mangarahary amin'ireo vehivavy namana zoky ray aman-dreny ireo ifoagnana ny fifidianana teo aloha fa atao PV ny fivoriana izay tapaka androany dia zay tatitra vitanay ao zany a alefany manakara dia manakara indray zany no mandefa ny décision. Ho atsangana ara-panjakana ihany koa ny fikambanan'ireo vehivavy aty an-toerana indrindra amin'ireo kômina ambanivohitra ho isy ihany koa ny fampiantsoana ireo vehivavy tsy ho ela andrainjara amin'ny fifidianana. Miakatra hatrany amin'izao ny tany tsy fananana asa eto Mananjara ny fisian'ny tolotr'asa eto an-toerana no habesaka io tanora tsy hanasa io. Visy ny orinasa mijoro aty an-toerana ka samby ny tolotra raha mihoatra amin'ny tinady vaaolana iray araka izany ny fanomezina traikefa ho an'ny tanora mba hahafahany miasa teny. Tanora miisa 70 izay vao navita fiofanana mahakasika ny asa fanamboarana trano no navoaka tamin'ny fomba ofisialy teto amin'ny fitoeram-panofanana tanora Ambatolampo Mananjary. Ny mpianatra ofanina moa arakaraka ny spécialité zay atao tamin'ity zao nanofana mpianatra ouvrage métallique 20 ny ao amin'ny bâtiment 20 ny fiofanina tao moa zany mampiofana ny tanora mba hahafahany miatrika ny fiainana mba hanana ny asa ihany koa zany hahafahany mivelona eny anivon'ilay fiaramonina. Ny ankizy ofanina zany a ato anatin'ny distrika ato anatin'ny faritra Vatofafito Vinany misy avy any Manakara, Vohipeno, Nosovarika, Mananjary, Fanadina ireny zany ny tanora tonga eto. Ankizy zany no fanina eto ankizy izay hoe sahirana tsy afaka mianatra manohy ny fianarany koa izy noho ny fahasairana ny ray aman-dreny dia mba hitandrovana anazy sy hovaralela ny fiainana zany a dia ataonay zany fampiofanana zay ho anazy zareo. Nizy Mateo no tolorina ny taratasy maripahaizana ireo tanora izay vao navita fiofanana ireto afaka miatrika asa avy hatrany kosa izy ireo raha ny efa nazavana.